Vaovaon'ny toetr'andro kosa indray, nitombo hery ka lasa forte tempête tropicale ilay rivodoza Haruna. Manohy ny diany mianatsimo atsinanana hatrany moa ity rivodoza ity. Manantona ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy kosa ary vinavinaina hiditra an-tanety ny zoma ho avy izao. Maka hery miandalana ary lasa cyclone tropical ilay rivodoza Haruna, raha ny fanazavan'ny avy ao amin'ny sampan-draharaha mpamantatra ny toetr'andro. Mikasika ny fivoaran'ny rivodoza Haruna amin'izao fotoana izao dia efa lasa cyclone tropical izy amin'izao fotoana izao, izay mitondra rivotra mahatratra 120 kilometatra isan'ora sy tafio-drivotra 170 kilometatra isan'ora any amin'ny faritra manakaiky ny foibeny, izany hoe any an-dranomasina. Amin'ny toerana misy azy izao dia maka hery miandalana izy ary efa mihitatra hatrany amin'ny 600 kilometatra ny savaivony ary ny masony dia efa hita amin'ny zanabolana dia midadasika eo amin'ny 35 kilometatra ny savaivon'ilay masony. Mbola hitondra orana arahana tafio-drivotra tsindraindray saika manerana ny Nosy fa amin'iny tapany atsimon'ny Nosy iny no hahery be ilay rivotra sy orana no. Amin'ny zoma izao no vinavinaina hikasika ny tapaka atsimon'ny Nosy ity rivodoza ity ary tany amin'ny 150 kilometatra atsimo andrefan'ny Morombe no nisy ny foibeny ny tolakandro teo. Mbola manan-kery ny filazana loza voarain'ny distrika maro. Raha ny eto an-drenivohitra no resahana dia mbola hitohy ny orana mandra-pahalasan'ilay rivodoza.